Eny tompoko mandroso Tony. Mbola afaka mivavaka ilay no te hivavaka teo dia rehefa vita aorian'ny vavaka dia mandroso aho. Misaotra tompoko. Misaotra sy midera mankalaza ny anaranao zay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra satria Andriamanitra tsara tokoa ianao ary Andriamanitra mpanao ny tsara. Andriamanitra mikatsaka izay mahafaly anay isan'andro isan'andro. Isaoranay ianao ny zavatra rehetra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ilay tokana. Misaotra anao zay Jesosy noho ny fotoana izay nomenao anay ahafahanay mivory eto tokoa izay hihainy ny teninao Jesosy. Ary izay rehetra tsy avy aminao dia arodanao tsy anaketra napahefana amin'ny fonay sy ny sainay. Ary misaotra anao koa zay Jesosy nanomezanao anay anireto mpanomponao, ireto mpampianatra anay, ireto ray aman-dreninay ireto Jesosy izay mitory ny filazantsanao, izay mitory ny teninao marina, ny filazantsaranao marina aminay satria maro Jesosy ny hiheno an'izany, te hiheno an'izany teninao marina izany nefa tsy manana noho ny antony maro samihafa. Fa dia mbola avilivily n'ilay ratsy ny mpampianatra mampianatra fampianaran-diso. Fa izahay kosa Jesosy dia manana anao ilay manome anay an'ireto mpampianatra ireto. Isaoranay ianao izany ka dia ianao Jesosy anie no hitahy sy hiaro azy ireo, manome azy ireo fahasalamana, fahindrena, indrindra ny heri-tanjaka, ny teninao no hapetraka ao amin'ny vavan'izy ireo Jesosy. Ary izahay izay mihaino koa Jesosy, izahay izay ampianarana koa dia mba handray izany amin'ny fo madio sy marina tokoa. Dia misaotra Jesosy noho izany fitiavanao anay izany, dia ho voninahitra ny anaranao izay rehetra mbola ataonay eto. Misaotra Jesosy. Amen. Ny voalohany teny dia ny misaotra an'Andriamanitra nahatrarantsika izao fotoana izao noho ny fitahiany. Ary koa misaotra anareo koa nanome fotoana hifampizarantsika. Raha ny marina dia hifampizara isika fa tsy izaho tsy hampianatra satria tsy tafilamba imason'ny tompony aho satria inareo no tena miaina ny mondialisation na ny globalisation na ny fanatontoloana. Fa hifampizara isika dia miraro soa sahady. Feo ihany no hoeninareo amiko satria araka izao lazaina zao tsy mitovy koa zany ny fahefany amin'ny connexion fa rehefa misy sary dia indraindray tsy mazava dia mety ho feo ihany no handrenesanareo ahy fa amin'ny farany koa dia mbola hiseho eo fa dia miraro soa ho antsika sahady. Izay no ela, izay no fohy fa hanomboka isika. Iara-mivavaka isika rehetra. Saotra Jesosy nanome izao fotoana izao ahafahanay mifampizara sy mitafa eto. Ary ny fifohazana miatrika ny fanatontoloana. Ny fanatontoloana dia zavatra tsara nomenao anay. Fa ny devoly no manimba azy. Koa dia tahio zahay zanaky ny fifohazana. Hahay mampiasa tsara. Hahay mahay misivana ny fanatontoloana sy ny fandrosoana miabo. Ary koa ny zavatra enti ny fanatontoloana izay miiba mitondra anay ho amin'ny fangatsiahana. Fa ataovy zanaky ny fifohazana mijoro zahay ary indrindra reo fifohazana any andafina ivelan'ny Madagasikara. Ianao no hampijoro azy ho vavolombelonao. Miainao anatin'ny post-modernity. Eny mihoatra noho izany aza izy ireo. Kanefa najoronao eto amin'izao tontolo izao fifohazana fanasina, fifohazana mazava. Ka dia mitenena Jesosy fa mihaino zahay mpanomponao. Ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Amen. Ny fifohazana miatrika ny fanatontoloana na ny mondialisation. Samy zavatra lehibe ireo teny roa ireo. Fifohazana, fanatontoloana. Dia mipetraka ny fanontaniana satria samy ampiasaina ny voambolana fa hoe inona tokoa moa no atao hoe fifohazana. Ilay miakanjo fotsy ve tahaka io ahitantsika azy amin'ny sary io. Ilay mivavaka mafy amin'ny feo tena mazava. Ny atao hoe fifohazana dia ilay miaina amin'ny fiainana masina.
na iny andalana na ny antokantrano na ny ampiasana na ny ampiangonana dia raha i Cyprien zay mpitarika ny fiangonana voalohany na ny fandehany na ny famindrany dia nahitana fa zanaky ny zany fifohazana izany izy. Ny zanaky ny fifohazana dia mandeha tahaka ny zanaky ny mazava. Raha ny Efesiana 5:5-5 dia hoy izy mandeha tahaka ny zanaky ny mazava amin'ny fahatsarana rehetra, amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Izany hoe raha ho tarafitsika aty amin'ny mondialisation dia ny zanaky ny fifohazana dia mazava. Ary raha mijery isika no mba nojereko tany amin'ny interneto, ny hazavana dia mandeha malaky raha mitaha amin'ny feo 300 km par seconde, fa ny feo 1124 par kilometre par heure. Raha jerena zany dia mandeha mafy zany ny fahazavana. Dia ny zanaky ny fifohazana eto dia atao hoe zanaky ny mazava. Ny fahatsarana rehetra zany dia ananany zanaky ny fifohazana. Ao anatin'ny fanatontoloana nefa dia misy zavatra tsara ao zay mitondra ny olona rehetra ho amin'ny fahatsarana. Lazany ihany koa fa ny fifohazana dia tsy fomba fiainana, tsy fombafomba, fa tena fiainana. Aty Madagasikara moa fa tsy haiko ny any andafy dia misy zao jiro ohatra light of movement. Rehefa izy zany no misy olona mandalo ny ao na zavatra dia mazava izy, fa rehefa tsy misy dia miverina lompo. Detecteur de mouvement, ny fifohazana tsy tahaka izany, tsy hoe mazava rehefa amin'ny mahita olona, fa mazava mandrakariva izy satria lazaina hoe ianareo no fahazavana zao tontolo izao. Ny fifohazana zay olona nateraka indray teo ny Batisa, io no ataontsika hoe fifohazana ary nandray an'i Kristy. Avy ao amin'ny maizina izy nafindra ao amin'ny mazava. Arak'izany faingam-pandeha izy, olona afaka mihazakazaka, miatrika sy misivana ny amin'ny karazany atao hoe fandrosoana. Eto isika dia mahita sarin'ireo mpitarika ny fifohazana. Ao Rainy Soalambo, ao Neny Ravelonjanahary, ao Mama Volavana Germaine, ao Daniela Dato Rakotomandry. Ireo olona reo anefa na tamin'ny androny dia samy niresaka momba ny fandrosoana. Raha i Dada Rainy Soalambo dia niresaka ny momba ny hoe ny tokony hahatonga ny kristiana hikajy ny tontolo iainana. Ary Neny Ravelonjanahary dia nikasika ny mahaolona ny olona ny amin'ny fanasitranana. Ary raha Mama Volavana Germaine moa dia hitantsika ny asa nataony, fa sady nanorina sekoly izy, no nampisy ny hopitaly izy, ary ireo toby izay nikarakarana marary. Ao anatin'ny fanatontoloana io satria nenti ny fandrosoan'ny teknôlôjia. Dada toa Daniela Rakotomandry dia hitantsika tamin'ny asany eo amin'ny andavanandro fa tsy nandositra ny zavamisy izy satria nahafahany toron-tenin'Andriamanitra dia ny fananany Baiboly zay avy amin'ny teknôlôjia io zay tsy azontsika ihodivirana. Ka ny mpitarika ny fifohazana zay nolovantsika dia nananavina izy ho amin'ny fanatontoloana miabo, haneho ny fahatsaran'Andriamanitra amin'ny olona tarihiny. Ary ny tena rainy fifohazana moa fa reformation nilazantsika azy dia Dadabe Martin Luther. Ny reformation mbola hitantsika any afarany any fa fanavaozana dia nanome lanja i Dokotera Martin Luther, fa satria hoy izy tsy maintsy ampianarina ny tanora, noentin'ny fanatontoloana izy any na noentin'ny fandrosoana, adidiny manam-pahefana sivily, ny manery ny olom-peheziny hitazona ny zanany an-tsekoly.
mba hisy mpitoriteny foana sy mpahay lalàna na pastora na mpanoratra na dokotera na mpampianatra ary toy izany satria tsy ho vitantsika ny asa raha tsy misy azy ireo. Nanatitra antitra zany dokotera Martin Luther fa ny fampianarana dia niharihary tamin'ny andron'ny reformationa nanorenana ny protestantisme fa nandefa misionera maro hampianatra ny olona momba ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana maro hafa koa. Eto sika dia mahita sary raitra amin'izao fotoana izao zay maneho ny fanatontoloana. Ao ny sarin'izao tontolo izao, ny sarin'ny globe, fa misy boky maro eo, dia misy satroka eo, misy ordinatera eo zay maneho fa ary misy mazava hoe ny fahalalana rehetra, ny fahendrena rehetra dia avy amin'Andriamanitra. Noho izany ny fifoazana miatrika ny fanatontoloana dia mahay miatrika sy mihazakazaka tsara izy, mahay mifantina ny tsara sy ny ratsy. Fa tsy milaza isika hoe tahaka ny Autriche rehefa misy zavatra tahorany dia ny lohany no ahoriny ao anaty fasika fa ny vatany ato. Raha isika fifoazana miatrika ny fanatontoloana ka manao tahaka ny fomba ny Autriche dia isika zany mody tsy mahalala fa isika dia ao anatin'ny mondialisation na ny globalisation. Raha izay ary ny fifoazana na ny fanazavany soratra masinazy sy ireo mpitarika ny fifoazana ary dadabe Martin Luther dia izao isika hijery ny fanatontoloana ary raha eo amin'ny slide eo ambony dia mahita sary isika, sary na fifandraisana, sary na fitaterana, sary na teknôlôjia ary hita fa misy ihany koa vola ary ao anatin'izany Madagasikara. Dia ny fanatontoloana zany raha fintinina sy faritana amin'ny fomba tsotra ary mety efa ho antitra aza ny famaritana dia lazaina fa ny fidirana sy ny fitomboan'ny fanakalozana amin'ny endrika iraisam-pirenena. Mety ho vokatra io, mety ho hevitra io, mety ho kolontsaina io ary maneho ny famirapiratany fandrosoan'ny teknôlôjia toy ny interneto ary hitantsika amin'izao ny intelligence artificielle izay akina ny olona be dia be ka hatramin'ny toriteny dia efa misy efa tsy manomana intsony eny aza fa tsy mivavaka intsony fa hoe taloha moa nisy an'izao hoe chacun pour soi Larousse pour tous tamin'ny tanora mbola namaky ny dictionnaire Larousse fa amin'izao dia hoe chacun pour soi ny intelligence artificielle pour tous. Miankina amin'io fanatontoloana io zany mandrakariva dia mifamatotra ny ara-toekarena sy ny kolontsaina. Ka arak'izany ny fanatontoloana dia fifandraisana mampitambatra ny toe-karena maneran-tany ho iray izay mety hitondra soa, mety hitondra olana ary manova be ny fomba fisainany olona araka ny karazany avy. Araka ny fomba fijeriny tahiry mbola iraisam-pirenena indray dia milaza izy fa misy zavatra efatra no azo marina amin'ny fanatontoloana. Ny voalohany dia ny fisian'ny varotra, ny fanakalozana, fifandraisana zany, ny fisian'ny renivola sy ny fampiasana izany, ny fifindramon'ny olona. Raha hitantsika le sary tary aloha mivezivezy ny olona ary mahagaga. Ny aeroport rehetra dia olona mihazakazaka sy mandeha no hita. Mandeha eny amin'ny taxi borosy raha ty Madagasikara eny amin'ny Fasakarana, eny Andohatapenaka, eny Ambodivona, misy olona mifindra. Ary koa ny fiparitahan'ny fahalalana tahaka izao ataontsika izao. Aty Faradofay aho nefa ianareo any Andilambato kanefa misy fifampizarantsika fahalalana. Ny fanatontoloana zany dia fampidirana ny fivelarana misehatra iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny teknôlôjia, telefona, internet sy ny sisa sy ny sisa. Ny anarany moa no maharaitra azy fanatontoloana ary hitantsika eo zany fa
misy samy karazany sy samy lokony aby fa raha ny ilazany zareo Amerikana azy hoe melting pot zany hoe ao anatin'ny vilany ray ka ny anarany no raitra fa tamin'ny andron'ny apôstôly dia efa nisy varotra satria ny olona rehetra nivezivezy tany Roma nitondra varotra tany Efesosy izay nisy ireo port lehibe efa nisy ny fivezevezena ary nisy ny fifandraisana satria ny fampiasana ny teny grika na ny hebreo aramaika dia nahatonga ny olona ho afaka nivezivezy noho izany tsy misy moa ny vaovao fa ny teo ihany ny vadibadika fa amin'ny endriny vaovao koa ny fanatontoloana zany na tamin'ny andron'ny apôstôly dia efa nisy ny fanatontoloana satria nahatonga an'ireo apôstôly ireo afaka nivezivezy nankany Roma nankany amin'ny toerana naovana asa misiona ary ny voambolana ampiasaintsika aza hoe tout chemin mène à Rome ny lalana rehetra dia mankany Roma dikan'izany efa nisy fifandraisana sy fifamoivoizana fa ny nivoarany dia izao post-modernité na mihoatra noho izany post-modernité izany ara ny ainy antsika azy amin'izao tsara ny nanaovan'Andriamanitra ny zavatra rehetra ny devoly dia tsy namboatra zavatra fa niditra tamin'ny zavatra efa namboarin'Andriamanitra ahoana ary no lazainy soratra masina momba ny zava-misy iaina ny fifoazana eo amin'ny fanatontoloana ny soratra masina manazava ny soratra masina ary itsika zany tsy fondamentalista fa mijery ny soratra masina araka ny contexta izay ananantsika azy ka raha ny Galatiana 5:1 dia izao no lazaina ao amin'ny anaran'i Jesosy ho amin'ny fahafahana no nanafahany kristiantsika koa tomoera tsara aza mety ho azon'ny zioga fanandevozana intsony Koritiana 2:2 Koritiana 2:7 ary ny tompo izany fanahy izany ary izay toeran'ny fanahin'ny tompo ny toeran'ny fahafahana raha isika miatrika ny fanatontoloana ka tonga andevo ny fanatontoloana tsy mahita intsony fotoana izay hangina na hianoana ny tenin'Andriamanitra eny hifampizarana fa aterneto no mibaiko antsika dia tonga andevo isika fa ny tenin'Andriamanitra manao hoe tomoera tsara aoka ianao ho stable aoka ianao mahay mandanjalanja tsy manao analyse ary tsy ho hataony fanatontoloana andevo sy zioga Paolo no milaza azy hoe ny zavatra rehetra azoko atao fa tsy ny zavatra rehetra no mampandroso ary zaho tsy mety andevozy ny zavatra ny tompony izany fanahy izany dia Jesosy ny toeran'ny fanahin'ny tompo dia toeran'ny fahafahana ka raha isika tsy manana fahafahana hiaina sy hampiasa ny fanatontoloana izay harena sarobidy nomen'Andriamanitra antsika dia andevo ihany isika ary tsy mahay mifidy fa lasa andevo ao anatin'ny fahamaizinana hoy ny Tesaloniana 1:5 fantaro ny zavatra rehetra hazony mafy izay tsara misy ny fanatontoloana fa ianao mahay manavaka hoy Martin Luther azo ny vorondolo ataony mandalo ambony lohan'ny olona fa tsy azo ny ataony manory trano ao azonao ataony mamantatra sy mijery ny fanatontoloana mba hahafahanao mampianatra olona fa tsy azonao ataony mitoetra ao ambony lohanao ka izy no lasa mpanampaka anao efa nolazaiko teo ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra no mahasoa tsy ny zavatra entiny teknôlôjia rehetra no mahasoa ohatra fotsiny ny fandrosoana miabo no entiny teknôlôjia dia ny fanaovana print no entiny Gutenberg izay nahatonga ny print ny baiboly ho faingana ary ny fahaizan'ny Lutera teny Alemana nahatonga ny baiboly ny testamenta vaovao tafiditra eny ampelantanan'ny olona zavatra tsara no entiny fanatontoloana sy ny fandrosoana izany ary mbola lazain'io Korintiana 1:9-12 hoe zavatra rehetra atao
tsy ny zavatra rehetra no mampandroso. Ny zavatra rehetra azoko atao nefa tsy diary mahasoa avokoa ny zavatra rehetra. Ny zavatra rehetra azoko atao nefa izaho tsy mety handevozy ny zavatra na inona. Zany hoe ianao no natao mpanjaka ny zavaboahary. Araha nilazany Lutera na ireo mpitarika ny rainy fiangonana voalohany. Ny teolojia no mpanjaka vavy ny fahalalana, fa ny siansa no mpanompo vavy ny teolojia. Noho izany, ny fanatontoloana izay tafiditra ao anatin'izany ny fahaizan'ny siansa dia manompo ny teolojia. Hitantsika zany tamin'ny nataony Billy Graham. Izay matematisianay koa izany, fa izy dia nahay nampiasa ny teknolojia sy ny fahaizany hentiny mitory filazantsara. Araka izany, afaka miatrika ny teknolojia sy ny fanatontoloana isika fa mahay manao sivana ary aoka tsy ho andevo na amina inona na amin'inona. Eto isika dia mahita ihany koa ny Lioka 2:9. Ilay tompony ilay mpitandrina tsy marina dia nidera azy satria nanantsaina izy. Ny zanaky izao tontolo izao manantsaina kokoa amin'ny karazany noho ny zanaky ny mazava. Kanefa isika dia nomena ny fahazavana avy any ambony. Tsy ambakan'izay zanaky izao tontolo izao isika fa manantsaina isika. Ary zanaky ny mazava isika dia mandeha amin'ny fahitiany sy amin'ny mazava ary mahay mampiasa ny zavatra nomen'Andriamanitra antsika ary tokony hisitraka izany. Mazava ny teny Jesosy ao amin'ny Jaona 7:5. Izaho tsy mangataka aminao mba hampiala azy amin'izao tontolo izao. Satria izao tontolo izao araka ny hitantsika teo ilay mondialisation, fa ny mba hiaro azy amin'ny ratsy. Andriamanitra miadalana amintsika mandrakariva. Ary izy manao hoe napetraka ao alohanareo ny fiainana sy ny fahafatesana, fa isika no mahay manivana. Dia lazaina ao koa moa zany hoe fa tsy nomen'Andriamanitra fanahiosa isika ka hanao copie-coller ny zavatra rehetra izay hitantsika eo anivo ny fanatontoloana izay mety misy fanatontoloana tsy mifanaraka amin'ny finoantsika kristiana, fa fanahy mahery dia fanahy ny fitiavana ary mbola ataony hoe fahonona tena. Ray Petera no milaza azy dia ataony hoe mahonona tena. Ny zavatra rehetra dia misy tanora norveziana zay nanontaniako, inona ny atao hoe helo? Dia hoy izy, ny atao hoe helo raha matotoromary dia ny fiainana tsy misy internet, sady tsy misy Facebook, tsy misy TikTok, tsy misy ny fifandraisana. Variana be aho fa satria izaho efa antitra, efa tsy Gen Z fa boomer. Hoe izay no famaritany ny atao helo. Ny zanaky ny mazava, ny zanaky ny fifohazana, afaka mampiasa ny zavatra tsara entiny fanatontoloana fa aoka hahonon-tena. Misy ny manao hoe manomboka maraindray re, leo avao, le amin'ny fanatontoloana toy eto avao. Fa ny famakian'ny tenin'Andriamanitra tsy haiko na fa isan-telo volana na isan-enim-bolana. Dia izao no ilazany Titosy azy ny amin'ny fanatontoloana izay tokony hahaizantsika fifohazana ny miatrika azy na ny mondialisation. Madio avokoa ny zavatra rehetra raha amin'ny olona madio. Madio avokoa ny zavatra rehetra raha amin'ny fifohazana madio. Fa raha amin'ny olona voaloto sady tsy mino kosa dia tsy misy madio na inona fa voaloto ny sainy sy ny fieretreretany. Izay no mahatonga ny telefona natao hifandraisana tsara, fa ny olona dahalo dia iny ny moyen de communication hanamora ny ataka ataony amin'ny taxiborosy na ny fahavalo. Zavatra natao hifandraisana fa izy tsy madio ny sainy dia na ny zavatra madio aza dia voaloto. Ka rehefa ny sainy olona, ny fieretreretany no maloto, dia hozy ny mika hoe lozany izay mamoron-keloka ao an-tsainy sy ao am-pony. Fa ny zanaky ny fifohazana raha mampiasa ny fanatontoloana dia mampiasa azy amin'ny madio sy ho amin'ny
fitondrana fiainana tsara ho an'ny hafa. Dia hoy Dokotera Martin Luther, tsy Andriamanitra Dokotera Martin Luther fa olombelona. Fampitarika antsika ary nitondra fanavaozana. Dia hoy izy, nahoana ny zavatra tsara nomenareo ny devoly? Nahoana ary ny fanatontoloana nomentsika ny devoly? An Jehova ny tany sy za rehetra misy eo aminy. Ka raha ianao no manao hoe devoly aby zay raha mihetsiky, dia misy fahadisoana ihany isika. Satria ny antony dia zao, Andriamanitra nanome anao ny teknôlôjia na ny fisian'ny fandrosoana ny varotra, ny hay varotra, ny hay tantana, ny fanaovana zavatra tsara hampandroso ny hafa. Fa ianao kosa nefa raha terysaina dia hozy Lutera, aza omena ny devoly ny zavatra tsara. Raha izay no zavatra tsara entiny fanatontoloana, dia milaza ihany koa ny soratra masina nefa tsy mangina izy, ary mbola miteny amintsika ihany koa, fa lazainy fa amin'ny zavatra rehetra ao amin'ny Titos 4:17 dia sehoy ny tenanao ho fianarana ny asa tsara, maneho ny fampianaranao tsy amin'ny faharatsiana fa amin'ny fahamaontinana. Dia raha ny Titos 4 zay tsy voalaza ao amin'ny fafana, 2:12 amin'ny anaran'i Jesosy, fa miseho ny fahasoavan'Andriamanitra zay famonjena ny olona rehetra, mampianatra antsika handa izay toe-panahy tsy araka an'Andriamanitra sy ny filany izao tontolo izao, ary ho velona amin'ny onino sy ny marina amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao. Dinio izy izay lazaiko ao amin'ny Timoty 2:2-7. Dinio izay lazaiko fa nomeny tompo fahazavan-tsaina amin'ny zavatra rehetra ianao. Dia ny Romana 12:2 dia manao hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Fa miova amin'ny fanavaozana ny saina mba hamantarantsika izay sitrapon'Andriamanitra tsara sy ankasitrahana. Ny amaram-paranana ny lazain'ny soratra masina dia hoe Timoty 1:4-5, aoka hiseho amin'ny olona rehetra ny fandrosoa nao. Iverina amin'ny fafana indray zany tsika hoe inona ary no voka-dratsy entiny fanatontoloana eo amin'ny fiainantsika. Mbola ao ve tsika? Entoko. Entoko. Raha misy ny vokatra tsara no lazaiko teo, dia misy koa ny vokatra ratsy. Dia mametraka point d'interrogation moa ny sary eo hoe inona ary le zavatra ratsy nefa ny zavatra toa tsara be daholo. Dia tsy haiko na mbola miseho eo le sary fa ohatra tsy hitako. Ie. Ao zany dia misy olona vesara ny fitiavam-bola sy ny harena. Tsy ratsy ny vola, fa io no tongotry ny filazantsara soentsika miaina, fa misy voka-dratsiny io satria ny resaka sika fa mifamatotra amin'ny fanatontoloana ny fitadiavana sy ny vola, ny varotra sy ny fifandraisana. Manana vokatra ihany koa io voka-dratsy. Raha ny Timoty 1:7 dia hoe akoa fantatrao izao fa ny amparany ihany ny olona hisy andro mahoro, fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, mpandoka tena, miteny ratsy, tsy manoa, tsy manaja zay masina, tsy manam-pitiavana, mpanotolo fo, mpanendrikendrika, loza be. Ny entiny zany ilay vola natao mpanompo dia lasa mifamatotra zany amin'ny Baiboly, ka ny mpanao théologie de la prospérité
dia manao hoe tsy mitory tsy misy porofo ka ny olona mahantra ho zay dia mariky ny tsy finoany izany fa leo mihazakazaka mitady harena tsy ratsy io fa raha ohatra vesarany io isika dia lasa manana voka-dratsy ilay fanatontoloana satria ny vola na ny hay varotra dia natao ho fampandrosoana ny olona rehetra sy ny olona manontolo fa tsy navadika ho mpanjaka ka io no lasa hifehy izao tontolo izao. Eo ihany koa ny amin'ny voka-dratsy ny fanatontoloana dia ny fandotoana ny finoana. Ny finoana dia fangarongaro, ny fampianara tsy mifanaraka amin'ny Baiboly. Amboarina ny fanambadiana mitovy fananahana fa hoe tsy maninona io fa fitiavana no lehibe indrindra nefa mazava izay lazain'ny soratra masina fa hoe tsy andova fanjakan'Andriamanitra, tsy sitrampon'Andriamanitra ireo nefa ao anatin'ny fanatontoloana koa dia miparitaka etsy sy aroa io eny hatrany amin'ny dessin animé aza dia efa mitaiza ny zaza ana hoe ça va fô tsy maninona io ary manao normalisation ny zavatra tsy normal. Ny zavatra tsy normal no tonga normal. Ny fifohazana moa zany misy tanora misy olon-dehibe dia tsy mampaninona ny zanaky ny fifohazana intsony na manao akanjo mangarahara satria transparency koa moa no voizina kanefa ny fitantanana no ilana ny transparency fa tsy ny fitafiana nefa efa fangaron'ny olona zany fa hoe tsy maninona fa izay manafina ny fahotany tsy ambinina fa izay mitsotra kanefa izy tsy mahafoy azy. Ny finoana mifangarongaro afangaro ny franc-maçonnerie sy ny finoana kristiana tsy mampaninona io fa azo pasohana ray ihany fa i Paoly dia mazava ny filazany inona no iraisan'ny Kristy sy Beliala mivoaha misaraha aminy. Ny fitondran-tena tsy misy intsony soatoavina amin'ny finoana ary indrindra ho anay aty Madagasikara ny fahotana importery havana dia na tena tianay tena tsara ty aminay ka na fahotana inona rehefa avy any ivelany dia mety satria hoe fandrosoana. Dia hozy ny tanora izao ny tiany kilonga tsy mahay manao simba ny fijoroana vavolombelona lasa tsy fantatry ny zaza na ny fifohazana intsony ny azo atao sy ny tsy azo atao fa adroatiny izay malalaka. Io misy faharavana raha ny eo amin'ny sary tsy haiko na misy any ivelany io fa raha ty Madagasikara dia fa misy zao roro zao misy isan-karazany zany ny zava-mahadomelina izay lazaina fa hoe mialatsiny manao fiteny an'ity amin'ny fifohazana revy samy manana ny azy dia atao aby izay zavatra misy ity kanefa mazava ny lazain'ny soratra masina hoe ny zavatra rehetra dia tsy mahasoa avokoa fa ianao mahay manao sivana fa rehefa lamaody avy any ivelany dia rehefa ianao zany manomboka hoe mianatra amin'ny sekoly ambony dia manao an'io fa io no hoe mahatonga manao mampisaina. Izao anefa ny eo amin'ny fiangonana Luterana ny fisaintsainana momba ny vavaka ny fifandraisana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fandalinana soratra masina ny vavaka mangina io dia ivo ny maha izy azy ny fiangonana Luterana ary raha ny fiangonana Luterana malagasy dia fiangonam-pifohazana izay mivavaka sy miasa tsy toy ny fomba fanao ihany fa tena fandalinana ny soratra masina ho tonga fiainana ary hoy ny Soalambo tsy azo atao hoe hay ny soratra masina raha tsy efa iainana. Ny maha izy azy antsika Luterana dia kristosantrika Jesosy no ivony ary ny soratra masina irery ihany. Ny fanatontoloana nefa dia manomboka tsy mampisy vidiny ny soratra masina. Indray mandeha aho tany Amerika dia nananontany sekoly alahady fa maninona anareo tsy mivavaka dia hoy izy fa tsy misy tokony ivavahana intsony. Ny antony hozy izy raha hivavaka zahay efa hitanay eo amin'ny fonony package fa misy vitaminy hoentiny io ka izahay tsy manao hoe omeo hery sy tanjaka fa efa
misy io. Ary zahay koa ny any aminareo ngamba tsy misy sakafo any aty tena ampy. Ankona izaho gasy kely tambanivohitra fa satria nahatonga eo reo soratra reo dia heveriko fa rary ny raha mivavaka. Kanefa noho ny fisian'ny fanatontoloana dia ny intelligence artificielle no lasa misolo ny toeran'ny soratra masina, ka izay zavatra rehetra dia tsy maintsy jerena amin'io sy tarafina amin'io. Nefa ny Galatiana dia milaza hoe ny soratra masina no kanona, ary lazainy Salamo 5:7-8 fa hoe fanilo ny tongotra sy fanazavana ny lalako ny teninao. Fa ny olona zany dia tsy manao io intsony. Lasa tsy mandinika tenin'Andriamanitra tsisy fotoana intsony. Hojerentsika moa ny sary manaraka eo. Tsy haiko na misy any amintsika io. Fa sehony eo zany fa tamin'ny 1980 mbola hitantsika any amin'ny sary any ambany any. Te io fianakaviana io zany na ty Madagasikara na ny ivelany dia mbola nanao mivavaka miondrika rehefa hisakafo. Ary tena hita fa tena concentré. Fa rehefa nanomboka tamin'ny 2024 le zaza mitana Android telefona asiany écouteur ny sofiny, ny sasany mivavaka, tsy misy fotoana intsony zany, ka ny tokantrano zany efa tsy ahitana vavaka intsony fa nanjary cybercafé sy hôtely fihinanam-bary. Io zany no zavatra entiny fanatontoloana mihena ny fahatahoran'Andriamanitra. Nefa lazainy malaky hoe raha roy aho, aza zay hajako. Tsy atao laharam-pahamehana intsony ny fiainana ara-panahy. Mihena ny vavaka sy ny fifadian-kanina, mihalefy ny fibebahana sy fanalorantena, fa maro herena sy maro ahina. Marina io fa maro herena sy maro ahina isika. Kanefa izao ninia tsy nahafantatra zavatra hafa aminareo aho i Paoly afa-tsy Jesosy Kristy indrindra fa izy nomboana tamin'ny hazo fijaliana. Tsy misy fotoana intsony andehanana amin'ny fiangonana mivavaka, tsy fantako ny fiangonana any aminareo any andafy. Ny aty Madagasikara mbola feno, fa feno ambava ny hozy ny filazana azy. Rehefa asaina mitsangana izy dia mipetraka. Toy izao mivaky teny amin'ny anaran'i Jesosy dia mipetraka izy. Fa rehefa asaina mipetraka izy hainy filazan-draha rasy vaovao am-piangonana dia mitsangana izy mandray ny telefona dia mivoaka. Ary dia asiany écouteur ny sofiny. Mahita tsika le olona eto tsy misy fotoana intsony fa lasa tratran'ny depression ary tena fahasahiranantsaina mahery indrindra. Tsy misy fotoana intsony hivavahana ny olona. Dia hitantsika eo moa amin'ny sary manaraka, ireo zany no misy. Ireo no misy ainy any zanantsika. Efa tsy mahita fotoana intsony izy hivavahana fa manahirana azy ny 1980 mbola nivavaka, 2024 efa io, ary mino aho fa efa hihoatran'io azy. Nefa ianao zanaky ny fifoazana. Afaka aroso ny slide manaraka ve tompoko azafady. Ny fifoazana mandroso ao anatin'ny réforme, ao anatin'ny fanatontoloana, aza miandry ny fiovana fa aoka ianao no mitondra ny fiovana fa amin'ny fotoan'ny fiovana. Don't wait for the change, be the change. Ianao zany natao hoe zanaky ny fifoazana miatrika ny fanatontoloana, dia ianao no manovany ho amin'ny fahatsarana. Ary fotoana amin'ny fiovana izao anarahantsika zay sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Fa tsy hoe manao ny zanaky izao tontolo izao dia hanao copier-coller koa ny zanaky ny fifoazana. Hoy voalazan'ny soratra masina amin'ny slide manaraka eo. Ary izay taranakao no hanangana ny efa rava. Efa rava ny fiainan'ny olona, fa ianao fifoazana no atao hoe hanangana ny rava ela. Zay naorina hatramin'ny fony fahagola no hamboarinao. Ary ianao dia atao hoe mpanamboatra ny rava, mpamelon-dalana, honina amin'ny tany.
Ianao zanaky ny fifohazana no nataon'Andriamanitra ho fanasina sy fahazavana hanangana ny efa rava. Rehefa ravarava ny fanatontoloana ny tontolon'ny finoan'ny olona zanaky ny fifohazana mitsangana fa efa rava. Fa ianao nataon'Andriamanitra hanangana an'izany. Ny tanàna rava noho ny fahaizana, ny tanàna rava noho ny tsy firaharan'ny finoanan'Andriamanitra, nanjary latsa-danja ny finoanan'Andriamanitra, nanjary ny fandrosoana miiba no nahazo vahana eo amin'ny olona, dia ianao kosa atsangan'Andriamanitra hiatrika ny fanatontoloana hanao sivana sy ho fanasiny. Kely isika dia hamarana. Izao no lazainy Lutera. Mialatsiny fa tsy hoe mizesta amin'ny teny latina fa io no nanoratany azy. Ecclesia reformata semper reformanda. Zay midika amin'ny fandikana malalaka hoe ny fiangonana efa no havaozina nefa mbola mila havaozina hatrany. Ny fifohazana efa no havaozina fa mila havaozina hatrany. Io dia fanevantsika zanaky ny protestanta na zanaky ny fanavaozana, zanaky ny fifohazana nentin'ny Martin Lutera. Handinika tsy maintsy mandinika mandrakariva ny tenantsika isika amin'ny mahafiangonana mba hijanona ho marina sy madio amin'ny fampianarana araka ny fanao araka ny ten'Andriamanitra. Misy hevitra roa ao anatin'ny Ecclesia Reformata. Midika fa hoe efa no havaozina ny fiangonana nandritra ny reformationa, ary ny semper reformanda midika fa mila havaozina hatrany. Contexte is everything. Mila havaozina ny fomba fijery. Misy mpanao publicité aty Madagasikara izao no ataony. Ovao ny famindra, ovao ny fijery. Ovao ny famindrantsika raha handevo ny fanatontoloana. Fa isika zany natao ho mpanova ho amin'ny fahatsarana. Ary raha ny fanevantsika tamin'ny taona lasa dia ny hoe raha ny FLM mitsangana mihazava. Mitsangana mihazava ry zanaky ny fifohazana satria ianao 300 km par seconde ny tokony ho vitesitsika amin'ny fahazavana. Ny fahamaizina ny fanatontoloana dia ianao natao ho mitondra ny mazava lehibe. Ary ny boky lesontsika amin'izao taona 2024 izao dia ny hoe ny Matio, filazantsara ny Matio ary ny faneva manao hoe mandehana ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Mandehana ataovy disipla ny firenena rehetra fa tsy atao eleve. Ny disipla sady mandray ny fampianarany mpampianatra azy dia Jesosy no miaina izany. Ny eleve manao tsy anjery ka tsy voatery ny zavatra henony amin'ny mpampianatra no arahiny fa tahaka ny mamboatra lakana ety an-tanety fa tsy mety mitondra ny lakana miroboka eny amin'ny ranomasina. Ianao zanaky ny fifohazana, izay any amin'ny ivelan'ny Madagasikara na eto Madagasikara miaina sy miatrika ny fanatontoloana. Nisy horonan-tsary no jereko izay ny milalao azy de Tom Cruise manao hoe mission impossible. Toa impossible ny hatahanao ny teknolojia fa ianao kosa dia ampanaovin'Andriamanitra mission impossible. Ianao dia tahaka ny zanak'ondry eo am-povoan'ny amboadia ka ianao no mitondra any Kristy. Zanaky ny fifohazana miatrika ny fanatontoloana mitafy any Kristy izy. Dia hozy Paoly any amin'ny Efesiana, tafio avokoa ary ny fiadian'Andriamanitra ka rehefa ianao no mitafy sy manana ny tenin'Andriamanitra, mahay mamantatra ny zavatra rehetra, mpamihazona mafy zay tsara, fifohazana reformanta semper reformanda. Dia misaotra antsika tompoko naharitra ny haino. Thank you. Saotra indrindra naharitra ny haino. Dia mirary soa ho antsika rehetra. Raha misy moa fanontaniana dia eo ihany aho na mifampizara antsika fa misy ray aman-dren'ny pastora betsaka aho fa tsy izaho no tena
hanao inona eto fa io no zavatra kely azoko nozarany amintsika fa de miraro soa antsika rehetra. Indrindra indrindra